Taorian'iny lalao iny dia samy naneho ny fahitany avy ny mpilalao roa tonta, ny mpanazatra any andaniny sy ny ankilany, ny fahitany izay fizotran'ny lalao nandritra izay lalao fiadiana ny Super Coupe izay. Efa ho ambarako ombieny ombieny fa le tompony an le manao match indroa isan-kerinandro eto Analamanga dia manana match dans les jambes i Elgeco Plus. Inona no tena hoe tetikady napetraka tao anatin'iny lalao iny? Ny voalohany indrindra aloha ny ampo-po, ny ampo-po satria hitanay fa aotra sy aotra tany Itasy nanana ampo-po tsara tsaratsara kokoa zany zay satria aty Mahamasina ny atao ny famerenana. Teo zany somary nisy ny manque de concentration e! Atao ahoana moa fa zay ny football dia somary misy fatigue kely koa zay, somary nisy jambe lourde zany no tena marina. Fa tombé zay tamin'ny ekipan'ny Elgeco bien organisé e! Nanao baolina koa izy zany tsy afenina fa ni rater occasion de but be dia be koa zay ny premier mi-temps. Zay zany no hitany hoe tsy maintsy zay erreur kelin'ny olona zay no erreur kelinay zay no profiter-n'ny ny Elgeco atao ahoana fa bravo ho an'ny Elgeco. Fa le tsy hoe valifaty fa baolina moa boribory, tsy maintsy misy fotoana ny mpandresy dia misy ny maresy, tsy valifaty le izy fa lalao ny ankizy nandresy. Ny Elgeco anisan'ny tombony tamin'ny Elgeco ny fananana tanjaka, izany hoe ny physique izany izay somary kokoa no nataon'ny entraineur, dia izay no nahatonga an'ilay victoire androany angambany tao anatin'ny hery sy ny fiarahan'ny joueur rehetra rehetra. Ireo nareo mpitantana, manahoana no mety hoe fitohizan'ny Elgeco? Betsaka ny mieritreritra hoe tsy dia heno firy ny Elgeco, tsy ao anatin'ny heriny. Na eo nareo hanamafy hoe manahoana ny Elgeco amin'izao fotoana izao? Eny, Elgeco moa anisan'ny hoe izay ilay baolina e. Baolina tsy maintsy misy foana ny filatsahana kely ohatran'ny any Eropa, somary milatsaka indraindray. Indraindray misy fotoana tsy maintsy ahafahanao miseho an'ilay fahaizana. Ny terrain koa moa anisan'ny somary nanasarotra kely an'ny ankizy ny teto afovoan'ny kianja. Izay no nahatonga an'ilay ohatra somary nilatsaka kely tamin'ny voalohany. Fa ny eto Analamanga angamba ny somary ohatran'ny tsinontsiniavin'ny ankizy ilay Analamanga, lasa ohatran'ny nilatsaka kely ilay rà fa mino aho fa hivoaka amin'izay ny herin'ny zareo ary hampiseho ny heriny hifandanja tsara amin'ny. Izy efa nanomana be dia be ny championnat Analamanga koa zany zay efa nahazo vototra be tamin'ny Analamanga. Dia any nahatonga anay tena tomboanay zany ny tanjaka sy ny race de vaincre zany tena nisy taminay. Dia any nahatonga anay nandresy ny Cnaps. Nandeha ny feo tao anatin'ny fanomanana an'iny, maro ny teny hoe écraser ny Cnaps nareo. Efa neritreretina ve ilay vokatra? Neritreretina fa neritreretina. Iny vokatra. Za moa premier mi-temps hita hoe nahazo occasion baolina betsaka fa raté loatra zay. Lasa mivalika aty aminay. Inona no hitanao hoe tombony ho an'ny Elgeco? Tsy fantatra hoe inona ny tombony satria izy tsy nisy attaque. Mbola maty tsy tena hoe tena attaque hoe manao ahoana fa tir de loin.